Ankasitrahako feno ianao manaraka hatrany ny mety ho toetry ny andro amin'ity alina ity. Manolotra ny arahaba sy ny fiririantsoa ho antsika tsirairay any an-tokantrano any. Manasa anao ary hanaraka anay hatramin'ny farany. Raha ny mamaritra ny mety ho toetry ny androntsika raha ho amin'ny rahampitso aloha dia ny tsiokan'ny alizay antonony. Raha araka ny vinavina dia somary hatanjaka io alizay io amin'ny alahady ho avy izao. Raha ny rivotra kosa dia any amin'iny morontsiraky faritr'i Boeny iny no somary ho mafimafy, torak'izay koa aty amin'ny tendrony avaratr'i Madagasikara ary aty amin'ny tapany atsimon'i Madagasikara aty dia somary mafimafy ny fitsoky ny rivotra. Andao ary hojerentsika amin'ny antsipiriany ny mety ho toetry ny andro ho amin'ny rahampitso maraina. Azo orana malefaka aloha ny aty amin'ny faritra manomboka eto amin'ny Toamasina ka hatraty amin'ny morontsirak'i Farafangana. Andripindripika kosa ny andro any amin'ny manodidina ny faritr'i Antalaha sy any Amaratsihetra any. Raha somary andrahona izany ho an'ny faritra Analanjirofo. Hisy zavona kosa vao maraina aty amin'ny faritra Atsimo Atsinanana, faritra Anosy sy Androy ary iny ilany atsinanan'ny faritr'i Ihorombe iny. Ny faritra sisa rehetra dia vinavinaina hifandimby eo ny rahona sy ny masoandro. Fa raha ho an'ny tolakandro kosa indray dia hitohy hatrany aloha ny orana malefaka Aty amin'ny faritra Analanjirofo, ny faritra Atsinanana ary ny faritr'i Vatovavy Fitovinany. Mety hatevina io orana io indraindray. Andrahona kosa ny andro aty amin'ny faritr'i Sava sy aty amin'ny faritra Atsimo Atsinanana ary mipakatra aty amin'ny faritr'i Taolagnaro iny. Ny faritra sisa rehetra dia vinavinaina ho maina tanteraka ny andro na hibaliaka mihitsy ingahy bemasoandro. Raha ny maripana vao vinavina, ho amin'ny rahampitso izao dia somary nahitana fiakarany kely raha noharina tamin'ny androany. Folo degre celsius izao ny any amin'ny faritr'i Vakinankaratra, raha manodidina eo amin'ny 11 degre eo kosa ny eto amin'ny faritra Antananarivo sy Fianarantsoa. Morontsiraka sy ireo renivohi-paritany dia saika eo amin'ny 15 ka hatramin'ny 21 degre celsius eo avokoa. Fa raha ho an'ny tolakandro kosa indray dia manodidina eo amin'ny 16 ka hatramin'ny 21 degre eo izao ny eto amin'ny faritry ny afovoantany, Raha mananika hatrany amin'ny 32 degre kosa ny any amin'iny manodidina ny faritr'i Maevatanàna sy any amin'iny faritr'i Boeny iny. Morontsiraka atsinanana dia eo amin'ny 22 degre ka hatramin'ny 28 degre eo, raha manodidina eo amin'ny 29 ka hatramin'ny 32 degre eo kosa ny any amin'iny morontsiraka andrefan'i Gasikara iny. Raha toa ary ianao handeha hitsidika ireo firenen-dehibe ivelan'i Madagasikara dia toy izao any amin'ireto tanàna ireto. Azo orana malefaka ho an'i Paris, raha somary maka endrika tandrifin-drahona kosa izany ho an'i Nairobi. Bangkok moa dia hisitraka orana raha ankotroka. Hibaliaka tanteraka kosa Ingahy Bemasoandro any Milan sy Johannesburg. Ho an'ireo nosy kely ivelan'i Madagasikara kosa indray, azo orana malefaka ho an'i Comores, raha maka endrika tandrifin-drahona izany ho an'i Maurice sy Seychelles. La Réunion moa dia hibaliaka tanteraka mihitsy Ingahy Bemasoandro. Izay ihany koa no azo natolotra tamin'ity anio ity fa misaotra anao nanaraka anay hatramin'ny farany. Mirary zoma mahafinaritra ho anao izay avy aty amin'ny sampana fampahafantarana ny mety ho toetry ny andro ary mirary faran'ny herinandro finaritra ihany koa. Veloma tompoko!